Andeha iombavaka isika ry havana. Ry Andriamanitra velona sy masono. Andriamanitra lehibe tokoa ianao. Andriamanitra mahagaga sy mahatalanjona amin'ny asanao rehetra eo amin'ny fiainanay. Andriamanitra masina tokoa ianao ka tsy tianao izahay ho ao amin'ny fahalotoana. Isaoranay ianao Andriamanitra ny amin'izao volana vaovao izay diavina izao indray. Isaoranay ianao fa na dia namakivaky ny afo sy ny rano araka ny teniny mpanao salamo tokoa azy izahay dia nivoaka mitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika tokoa ianao. Isaoranay ianao Andriamanitra fa izay miseho rehetra eo amin'ny fiainanay dia fantatray fa miara-miasa ireny mba hanehoana ny voninahitra ao Andriamanitra. Dia isaoranay ianao ny zavatra rehetra satria mijery anay tokoa isan'andro isan'andro ianao. Ankehitriny Andriamanitro dia manatanteraka izao fanompom-pivavahana izao indray izahay. Tianay izany mba hafanompoana masina tsy aroroam-paratsiana isehoan'ny fahamasinanao Andriamanitra. Ko mangataka ny fanainao masina ry izahay hanome fifantohana anay tsirairay avy mba hahatonga anay olom-baovao indray miala eto amin'izao tranonao izao. Dia matoky sy mino izahay fa ireo namanay mikasa amonjyizao fotoana izao a tahaka ny tantananao ny dianay a no hitantananao ny dian'izy ireny ihany koa. Fa amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay sy andrinay ny vavakay. Amen. Ry havana malala ny Andriamanitra hivavahantsika dia Andriamanitra miteny amintsika mandrakariva. Manana sitrapony ambara amintsika koa eny amin'ny fanajana ary sady eritrereto tsara izany teny manambara ny sitrapony amintsika izany. Hoy ny soratra masina manao hoe miezaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary fahamasinana fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy ahitany tompo. Amen. Boyce la la la, zaimbande ora kanila la, nitehova. Sambati zaimita ni na niteniva, volumeluri. Kamita di aziamini. Furetra avana malala raha andiny keloka Andriamanitra manoloana ny teny izay nambarany tamintsika teo a dia tsy misy amintsika ajanona eo ambanimasiny. Andeha isika hiaiky ny tsy fahatanterahantsika hibebaka marina tokoa anatrehany a hivavaka mangina isika orin' izay a hiombonana ny vavaka fifonana. Vavaka isika. Andriamanitro, mahatsiaro menatra sy mangay ahy izay raha nandreny sitraponao. Nitsaroanay tokoa ny mahampanotanay ary nateraka tamin'io tatokoa izahay. Miteny aminay mandrakariva ianao mba hitadiavanay fihavanana amin'ny olona rehetra. Nefa izahay dia tonga mpampisaraka aza ary mpampizarazara ihany koa ny manodidina anay. Taminao izahay mba hiezaka hitady fahamasinana satria izany raha teo ny Andriamanitra hivavahanay.
tsy tia ny faharatsiana fa tianay mba ho masina mandrakariva. Tsy ahitany tavanao Andriamanitra tokoa izahay tompo raha tsy manokana ny tenanay. Masina eo anatrehanao Andriamanitra satria fanompoanahy tokony tanterahanay raha teo izany. Dia miaiky izahay tsy fahamarinanay Andriamanitro. Miaiky izahay fa tsy miavana tokoa izahay ary tsy manam-pahamasinina tokoa izahay. Mampiafina ny tavanay, tavanao Andriamanitra aminay izany fahotana izany. Ko ankehitriny dia mangataka famelana avy aminao izahay. Mamindra fo aminay Andriamanitro satria mpanota tokoa izahay ary tsy mendrika akory ny antso ny anaranao. Matoky sy mino anefa izahay fa mijery aminay mandrakariva ianao ary matoky sy mino izahay fa ny fotorotoro sy mangorakoraka tsy mba ataonao Andriamanitra tsinotsinona mihitsy. Fa amin'ny anaran'i Jesosy no vanay ny vavakay. Amen. Ny Andriamanitra ivavahantsika ry havana dia Andriamanitra mpamindra fo mandrakariva. Ho anao izay mibebaka marina tokoa raha dia andeha hitsangana handray amin'ny finoana ny teny famelan-keloka atolotry ny tompo ho famelanantsika. Fa hoy ny tompo, ary ho amasinko ny anarako lehibe izay efa nolotoanareo tany amin'ny gentilis, ka dia ho fantany fa izaho ny Jehovah, ho Jehovah tompo. Rehefa miseho eo masina eo masiny aho amin'ny ataoko aminareo. Ko ambara amin'ny anaran'ny tompo ary fa voavelany elokareo noho ny anaran'ny masina midy rahany tompo. Amen. Sabatra ny orana izay voavelany elony sy vasarona ny fahotany. Sabatra ny orana izay tsy izay ny Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Satria olona voavela eloka isika ry havana, andeha ambarantsika mpahasahina ny fanekem-pinoana. Ny fanekem-pinoana lahana voalohany raha antsika manonona manao hoe: mino an'Andriamanitra raitsy tompanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesosy Kristy zanalahy tokana tompontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraka marivirijiny, nijalira napaka teo milato, nombona tamin'ny azy fijaliana, matika naleviny, nentina tany amin'ny fiainantsita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, nankatra ho any an-danitra, nipetraka eo ankavanan'Andriamanitra raitsy tompo, avy any vinon'ny tsara ny velona sy ny maty, meno fanahy masina aho, fiangonana masina manerana izao tontolo izao, fiombonan'ny olona masina,
ny famelan-keloka, ny fitsanganana tena maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Tonga eo amin'ny fotoana ho an'ny ankizy sy ny tanora isika angatahana hitsangana ny ankizy sy ny tanora rehetra. Zani tanura tanunozai e fa beni panakura rahala vintrai tumpu tumpu o haruvi tumpu imadini kiau Aza fui fabataruvi, ta no mafiuana. Aza fui fabataruvi, ta no mafiuana. Manunna ni fiatanan Jesu Kristi tumpa o amne kizian sin tanura reit ivavak sik. Andriamanitra isaoranay anao no ny amin'ny fotoana azonay indray mandray ny teninao. Ny fanainao masiny hitarika anay mba hahatonga anay hahazo tsara izany teninao izany amin'ity anio ity. Amin'ny anaran'i Jesosy no vanay ny vavakay. Amen. Afaka mipetraka ianareo. Matetika araka izy sy tanora dia rehefa maty ny olona dia ataon'ny olona hoe olo-masina. Fa raha mbola velona izy dia verina hoe tsy masina. Fa amin'ny fahavelomantsika indrindra mihitsy no tokony ho masina isika. Andeha ange sokafo ny baibolinareo hoe amin'ny Petera voalohany ny toko voalohany andininy fahadimy ambin'ny folo. Petera voalohany ny toko voalohany ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Rehefa hita dia vakitsika izany amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa araka ny fahamasinan'ilay niantsonareo dia aoka mba ho masina koa ianareo amin'ny fitondrantena rehetra. Amen. Be dia be ny dikany hoe masina izany raha kisy tanora fa nijerentsika androany dia ny hoe masina dia adika ihany koa hoe voatokana, voatokana. Izany hoe ny masina izany dia hoe voatokana izay dia natokana ho amin'ny zavatra anankiray ihany izy izany. Andehaka ohatra isika, ohatra ity trano fiangonana ity izao dia hoe trano fiangonana masina. Izany hoe tsy azo anaovana zavatra hafa ankoatra ny fanompom-pivavahana ity. Tsy mety mihitsy izany atao am-piangonana ny hoe ny FJKM isotro fitiavana dia manolotra anareo fampisehoana goavambe iarahantsika amin'ny tansomena. Tsy misy an'izany mihitsy satria trano fiangonana voatokana ho an'Andriamanitra ity dia ho an'Andriamanitra irery any izany no hanokanana ity. Tadio tsara raha kizy tanora fa io tena antsika io dia masina ho an'Andriamanitra. Nanomboka teo amin'ny batisa dia efa natokana ho an'Andriamanitra io. Noho izany ary ny ankizy sy ny tanora rehetra izay mahatsiaro fa efa nantsoin' Jesosy hiaraka aminy dia izao tamina ho masina amin'izay rehetra atao izy. Na ho an-trano izany, na any ivelany izany, na ampianarany izany, na eny ampilalaovany izany, fa tsy aty ampiangonana irery ihany. Midikany hoe masina ho dia inona ihany koa? Voatokana. Noho izany ny kizy ny tanora masina zany tsy mangalangalatra, tsy miteniteny ratsy, tiany namana izy satria efa voatokana ho an'Andriamanitra, satria ny Andriamanitra efa vavahantsika dia Andriamanitra masina. Noho izany dia masina ihany koa isika. Andinga ve iarahantsika mamerina ilay Petera voalohany teo hoe fa araka ny fahamasinan'ilay niantso anareo dia aoka mba ho masina koa ianareo amin'ny fitondrantena rehetra. Amen. Vavaka isika. Andriamanitro, misaotra anao izay fa niantso anay ho masina mandrakariva ianao satria ianao masina. Vonona ary ny ankizy sy ny tanora rehetra amin'izay rehetra atao anao arak'izay niantsonao azy. Amin'ny anaran'i Jesosy no vanay vavakay. Amen. Ni teni masina, nu
fumonuruna iteni masina no femana rena katiana onini kani tani si inanita. Araka ivavaka isika. Jehova Andriamanitra masina indrindra, misaotra anao noho ny teninao fa manakambara aminay fiangonanao indray ianao amin'ity anio ity. Vokiso ny fanainao masina izahay ka ny mpamaiky hahiampita izay lazainy teninao. Ny mpanomponao izay hitondra ny hafatrao tolorosaina vao aminao ihany koa ka hatafita izay hafatra tianao ambara aminay fiangonanao. Sokafo ny masom-panahinay mba tena ho fiangonana pino anamasina ny tenanay izahay koa mitenena aminay Jehova fa ny teninao no mahavelona anay. Aina ho an'ny mahazo azy izy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no ivavahanay. Amen. Hiaraka amaky sy hiain'ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha bokyny Levitikosy. Levitikosy toko fahasivy ambiny folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Rehefa hita dia hovakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka hanana hoe, mitenena amin'ny fiangonana dia ny zanak'Israely rehetra hoe, aoka ho masina ianareo satria masinao Jehovah Andriamanitrareo. Samia matahotra ny reninareo sy ny rainareo ary tandremo ny sabatako. Izao no Jehovah Andriamanitrareo. Aza mivily anaraka ny Andriamanitsa izy ary aza manao Andriamanitra hanidina ho anareo. Izao ny Jehova Andriamanitrareo. Hotohizantsika ny famakinan'ny soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao filazantsara araka amin'ny Matio. Matio toko fahafito andininy fahaenina. Ary ho faranantsika ny famakinan'ny soratra masina ao amin'ny epistily voaloha nosoratan'ny Petera. Petera voalohany, toko voalohany, andininy fahatelo ambe folo ka hatramin'ny fahaenina ambe folo. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Aza omena ny alika izay masina ary aza tsipy eo anoloan'ny kisoa ny vatosoanareo. Fandrao anitsaka azy izy dia hifototra ka hamiravira anareo. Koa amin'izany, sikino sainareo dia mahonoana tena ka antenao tsara ny fahasoavana izay hoentina ho anareo amin'ny sehoan'i Jesosy Kristy. Taky ny zanaka manoa tsy mitondra tena araka ny filanareo fahiny tamin'ny tsy fahalalanareo fa araka ny famasinana n'ilay niantso anareo. Dia aoka mba ho masina koa ianareo amin'ny fitondratena rehetra satria voasoratra hoe ho masina ianareo satria masina ao. Amen. Ay, masino, mana masina na amin ni pamarina na ni tenina no famarina. Nefo, nefo,
Etseo ezatonto lezawa ta nite nina mo obaseo nie rina amorona bava. Mbola ho aminareo hatrany ny riavana ny famindram-po sy ny fiadanana avy amin'ny fahalalana tsaran'Andriamanitra sy Jesosy Kristy tompontsika. Misokatra amin'ny volana vaovao isika ary dia manaraka ny perikopa araka ny lohahevitra vaovao koa manao hoe manamasina ny tenany ny mpino. Ny Levitikosy toko fahasivy ambin'ny folo andininy voalohany hatramin'ny fahefatra no iarahantsika indray mandritra izao toriteny izao. Levitikosy toko fahasivy folo andininy voalohany hatramin'ny fahefatra, efa novakian'ny mpiara-miasa teo izany. Andininy faharoa dia mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo: aoka ho masina ianareo satria masinao Jehovah Andriamanitra reo. Aoka ho masina ianareo satria masinao Jehovah Andriamanitra reo. Efa nambaran'ny mpiara-miasa teo koa fa ny teny hoe masina dia manana dikany maro izay fantatsika fiangonana faravahakeliny teny hoe voatokana, hafa indrindra ary miavaka. Ny masina dia midika hoe voatokana, hafa indrindra, miavaka. Mahafinaritra ny zanak'olombelona ny atao hoe enao dia hafa mihitsy, enao dia olona miavaka. Ary mandrakariva aza dia voasintona indrindra ny sain'ny tanora, anao fihetsika somary miavaka, anao fiaingo somary miavaka, satria te ho hitan'ny olona misongadina izy, hafa samy olona. Raha lehilahy dia somary manao lavalava volo, raha vehivavy dia somary manao akanjo ohatrohatran'izay, mba hanintona ny olona hoe miavaka ao. Kanefa ny lohahevitry ny perikopa amin'izao volana aogositra izao dia te andresy lahatra antsika ny hoe ny olona miavaka dia ny olona mijery an'Andriamanitra sy ny fahamasinany. Ny olona tena miavaka dia ny olona mibanjina an'Andriamanitra sy mianatra ny fahamasinany. Aoka ho masina ianareo satria masinao Jehovah Andriamanitra reo. Aoka hiavaka ianareo satria miavaka ao Jehovah Andriamanitra reo. Aoka ho hafa indrindra ianareo ho tokana tsy roa manontany satria toy izany koa ny Andriamanitra ivavahanareo. Amin'ny tontolo ny fivavahana malagasy, ny masina dia ireo efa nodimandry, ary amin'ny nodimandry indray aza dia mbola havahana hoe ireto ny tena masina ka hivavahana, ireto hafa kokoa. Ary ny olona masina ny fivavahana malagasy dia ireo everina fa manana fifaneraserana manokana amin'ireo razana hivavahana, apetraka ho masina. Dia ao ny mpanandro, ao dadarabe sy ny sisa sy ny sisa. Ahoana ozy masina? Fantatsika izany tantara izany. Amin'ny fivavahana kristiana indray dia mbola misy fiavahany koa. Ny havantsika katolika dia tena mampiasa ny voambolana hoe masina ao anatin'ny fomba fivavahany. Retsika tamin'ny diminitra ny ankizy ny tanora teo a fa misy ny atao hoe olo-masina. Araka ny fenitra katolika dia lasa mipetraka ao anatin'ny almanaka na ny fanisan'andro izy ireny, ohatra hoe andro ny masinda Valentin dia isaky ny efatra ambin'ny folo Febroary sy ny sisa sy ny sisa. Masimbavy Terezy zazakely hoy ny anara-piangonana tsy tsy lavitra. Masina, asandratra olo-masina ny olo anankiray rehefa mahatratra ny fenitra ho amin'izany. Tsy miteny sika ny any hoe olo-tsambatra.
de miskono hoe rano voasina rehefa tonga eo amin'ny voadifarany mpitondra fihavana dia ataony hoe amasinina fa hafa indray amintsika protestanta atokana ho mpitandrina mpitandrina efa voatokana fa mitovy ihany dikana hoe masina voatokana hafa indrindra amintsika protestanta ny hoe masina dia voalaza teo koa tao amin'ny 10 minitra fa tsy miandry hoe misy fenitra mazava be fa ny fenitry ny fahamasinana ny olona anankiray amintsika protestanta dia izy efa nandray an'i Jesosy Tompo ary miaina ny famelan-keloka nandray an'i Jesosy Tompo miaina ny famelan-keloka ianao izany dia azo ialohavana hoe masimbavy rasoa na masinda rakoto fa tsy miandry anao efa maty inona ny fenitra aolomasina fa efa masina raha teo aho nankiray amin'ny fiarabana apostolika mety mahazatra ny sofontsika teny hoe ho an'izay rehetra voantso masina no masina ho an'ny malalan'andriamanitra sady voantso no masina masina izany sika efa masina satria nandray an'i Jesosy Tompo ary misitraka sy miaina ny famelan-keloka izay ireo karazana atao hoe fa fieverana ny fahamasinana raha eo mitoko telo ny fivavahana ao ny amin'ny malagasy ny fanompoan-tsampy ao ny fivavahana kristianina katolika ao ny fivavahana kristianina protestanta izay misy atsika raha amintsika protestanta izany dia efa masina raha teo isika ato amin'ity levitikosy levitikosy toko fahasivy ambin'ny folo ity dia fanombohan-dresaka ny andininy faharoa izay nitsipihana teo manao hoe aoka ho masinareo satria masinao jehovah andriamanitrareo raha ny toko fahasivy ambin'ny folo manontolo tsy mivaky dia manipika ny fiainan'izany atao hoe olona masina manompo an'Andriamanitra masina voatanisao ny didy fanajana sy fanamasinana an'Andriamanitra voalazalazao ireo didy sy fitsipika mikasika ny fiarahana monina amin'ny olombelona samy olombelona ireto riavana no afatra ampitondrainantsika mba ho fiainantsika raha miantso ny perikopa manao hoe manamasina ny tenany ny mpino amin'izao levitikosy toko fahasivy ambin'ny folo andininy voalohany hatramin'ny fahefatra izao dia azo ambarany hoe ny fahamasinana dia antso avy amin'andriamanitra ary ny faharoa ny fahamasinana dia fitandremana ny didin'andriamanitra ny fahatelo ny fahamasinana dia fifandraisana marina sy mendrika amin'andriamanitra sy amin'ny olombelona ny fahamasinana dia antso avy amin'andriamanitra aoka ho masina ianareo satria masinao Jehovah andriamanitrareo no bakion'andriamanitra iteny izany tamin'ny zanak'israely i mosesy raha mbola nitarika azy tany anefitra i mosesy dia nambarany tompo hoe izao no lazainao amin'ny zanak'israely aoka ho masina ianareo satria masinao Jehovah andriamanitrareo arak'izany tsy safidy ny vahoakan'andriamanitra ny ho masina tsy faniriana fotsiny ny mba hiavaka satria manompo an'andriamanitra masina fa tena baiko sy toromarika avy amin'andriamanitra aoka ho masina ianareo antso avy amin'andriamanitra ny fahamasinana fa tsy ianao na izaho fotsiny hoe za te ho masina za mba te olo-masina za te anana fahamasinana na hiavaka andriamanitra masina no tompontsika manaraka an'izay dia manana ny fahamasinana koa isika ianao no antsony aneo ny fahamasinany eny rehetra eny aoka ho masina ianareo satria masinao Jehovah andriamanitrareo indraindray riavana dia adinintsika izany antso amin'ny fahamasinana izany b
beny mivarilavo ka tandrify ny filazantsaraka ny Matio toko fa 7:19 teo manao hoe aza omena ny alika izay masina aza tsipy eo anoloan'ny kiso ny vatosoa anareo manolo tena isika fa tsy tonga amin'ny fisaintsainana ny fahamasinan'Andriamanitra ilay nanoloratsika tena ka dia manome ny alika ny fahamasinatsika atoratsika eo anoloan'ny kiso ny vatosoa ny fahasoavana efa nomen'Andriamanitra atsika dia heverintsika ny hoe ampy rehefa nanolo tena ampy rehefa miditra am-piangonana ampy rehefa tompon'andraikitra na mpikambana any amin'ny sampana samihafa tsia miantso atsika ny tompo mba ho amin'ny fahamasinana miantso atsika ny tompo ho amin'ny fahamasinana tsy hoe safidinao ny ho masina fa tena valinantso avy amin'Andriamanitra mihitsy ny fahamasinana efa tsara ny namalianao ny antson'Andriamanitra ho tonga hivavaka ianao amin'ny ity alahady ity fa saintsainy no hoe atraiza no andehananao miaraka amin'Andriamanitra amin'ny fahamasinana manamasina ny tenany mpino dia tsarofa antso avy amin'Andriamanitra izany ny faharoa ny fahamasinana dia fitandremana ny didin'Andriamanitra raha makeo amin'ny andininy fahatelo sy fahaefatra isika ho toy ny hoe aoka ho masina ianareo satria masina ao Jehovahandriamanitra reo dia misy filazana ao ny hoe sami matahotra ny reninareo sy ny rainareo tandremo ny sabatako mitohy amin'ny hoe aza mivily anaraka andriamanikafy fa raha mbola vakitsika hatrany farany itsy Levitikosy toko fahasivy ity dia mahita isika fa tena fitanisana didy samihafa no ambarao dia isika aka santionany eo amin'ny andininy faharaika ambe folo hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo izao ny voasoratra ao amin'ny anaran'ny tompo aza mangalatra aza mamitaka aza mifandaingy aza mianiantsitoa amin'ny anarako na manamavy ny anaran'Andriamanitro izaho ny Jehovah aza manao ankeriny amin'ny zavatry ny namanao na mampahory azy ny karamany izay no karamainao aoka tsy toetra ao aminao milokala izany no ilazana hoe ny fahamasinana dia fitandremana ny didin'Andriamanitra aoriana ny antsoavo atao amin'ny alalan'ni Mosesy ho an'ny zanak'Israely dia mitanisa didy marobe Mosesy mampatsiaro ny fiantsonana tanteraka izany didin'Andriamanitra izany ataon'ny olona tsinitsinony izany didin'Andriamanitra izany ary misy aza antompom-pivavahana izay manamoramora ny fanarahandiny tompoka amin'ny teny hoe tsy ilaina tsony ny didy folo na misarabady ianao na nitsakitsaka tokantrano ianao na angalatra ianao na ninona efa velo ny fahasoavana isika tsy ilaina tsony ny fanarahana ny didy fa raha miteny eto Mosesy manao hoe aoka ho masina ianareo satria masina ao Jehovahandriamanitra reo dia mitanisa sy mampatsia ary manampy fanazavana ireo didy efa nomena fony vao nivoaka avy any Egipta ny zanak'Israely ao amin'ny Eksôdôsy toko faharoapolo riavana malala raha manaradia ny tompon'Andriamanitra ilay masina isika ka antsoina hoe aoka ho masina ianareo dia milaza izany hoe tanterao ny sitrapon'Andriamanitra arao ny didy sy ny fitsipik'Andriamanitra tsy hoe vakina fevakina fotsiny sitrapon'Andriamanitra dia ny hoe efa reko na toriana ka toriana ny teny dia iteny ianao hoe izany ondry zareo a tsia ny fahamasinana dia miantso antsika hitandrina ny didin'Andriamanitra mazava ny tondrozotra an'Andriamanitra ry havana mpino manamasina ny tenany dia mpino vonina hanaraka ny tsakany sy andavany ny didin'Andriamanitra ny fahatelo ny fahamasinana dia fifandraisana mendrika sy marina amin'Andriamanitra sy ny manodidina fifandraisana mendrika sy marina amin'Andriamanitra sy ny manodidina efa hanambara teo amin'ny andininy fahatelo fa mitaona ho amin'ny fahatahorana ny ray aman-dreny
amin'ny fanajanan'Andriamanitra sy ny sabatany ny soratra masina manoloana antsika. Fifandraisana marina sy mendrika amin'Andriamanitra sy ny olona. Ny fahamasinana dia tsy hoe mitodika amin'Andriamanitra fotsiny, ka ampy ny famaliana ny antsony, androso amin'ny fahamasinana eo anatrehany, ampy ny fanatanterahana ny didiny, tsia, fa ny fahamasinana dia mitaona antsika koa mba hijery ny manodidina antsika. Tsy ny fifandraisako amin'Andriamanitra ka ny fahazotokony vavaka ihany na ny fanatanterahako ny fanompoana sy ny fankatoavana ny didiny fa ny fijereko ny manodidina ny fifandraisako amin'izy ireny ao anatin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Riavana dia tsarontsika ny fitenenana hoe mivavaka alahady fa mangalatra dia atao hoe mangalatra latsinaina ohatra ny voamafy ry zareo avy any alasory. Mivavaka alahady fa mangalatra alatsinainy. Ary koa rehefa alahady maraina dia tiam-piangonana mivavaka sy mitaraina fa rehefa tolakandro dia miarakaraka miangonangonany maninona mitraina. Fifandraisana mendrika sy masina amin'Andriamanitra sy ny olona. Rehefa alahady dia tsisy masina ohatra amin'ny pastera ve? Tsisy masina ohatra ny dekona ve? Tsisy masina ohatra ny mpandray ohatra ny atao batisa? Tsisy masina ohatra antsika reto? Montina dia montina. Fa hiditsika tiam-piangonana indraindray izany fahamasinana izany. Hiditsika tiam-piangonana ny fahamasinana. Rehefa any an-tokantrano isika dia tsy taratra mihitsy ny mahamasina an'ilay Andriamanitra tompontsika. Rehefa eny amin'ny fiarahamonina isika na any amin'ny toeram-piasana na eny an-dalambe dia tsy fantatra mihitsy ny hoe ny Andriamanitra ivavahany ny olona ka Andriamanitra masina. Ny fahamasinana ry havana dia fifandraisana marina sy mendrika tsy amin'Andriamanitra ihany fa mpiarabelona koa. Manamasina ny tenany mpino ataovy mendrika ny fifandraisanao amin'Andriamanitra fa hiavaka koa ny fifandraisanao amin'ny mpiarabelona aminao. Manamasina ny tenany tompo tsarofa antsoavy ataon'Andriamanitra ho antsika Israelina vahoakany ankehitriny izany fandianana amin'ny fahamasinana izany. Ary miantso antsika koa ny soratra masina teo mba ho amin'ny fahamasinana fanatanterahana ny didin'Andriamanitra ny fiainantsika ary ho amin'ny fahamendrehana ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra sy ny mpiarabelona amintsika. Amen. Andeha io mbavaka isika ry havana. Isaoranay anao ry tompo Andriamanitra io no ny amin'ny teninao izay nomenao anay tamin'ity anio ity. Mazava aminay izay andrasanao aminay. Taminao izay mba hanamasina ny tenanay. Misaotra tompo fa mampianatra anay mandrakariva ianao ny amin'izay tokony ho fantatray raha makivaky izao vorona vaovao izao izahay a, satria ny Andriamanitra efa fahanay tokoa dia Andriamanitra masina dia tokony hanaraka izany ihany koa izahay. Ny fahamasinina tokoa araka ny nambaranao tompo dia antso avy aminao Andriamanitra. Namarininao aminay tokoa tamin'ity anio ity fa tsy izahay no fidy anao fa ianao Andriamanitra tokoa nefa ny fidy anay a, maniraka anay mba handeha sy hamoa. Taminao izahay mba ho masina
arakanao andriamanitra mba hiavaka amin'izao tontolo izao tsy fangaroaro amin'izao tontolo izao fa tena olona hiavaka tokoa satria fanovidianao andriamanitra tamin'ny rahan'i Jesosy Kristy zanakao sotranao ihany koa izahay tompony amin'ny fitaomanao anay hitandrina ny didinao andriamanitra ka ho marika fa masina tokoa izay dia manaraka ny fitsipikao a mitandrina ny sitraponao andriamanitra mba hizoranay tokoa amin'ny lalan'ny fahamasinana dia tsy ataonay a ambava fotsiny ihany zany fa ho asehoanay amin'ny mpiarabelona anay ny fifandraisanay amin'ny manodidinanay ny fifandraisana aminay a aminao andriamanitra anehonay fa masina tokoa izahay dia asehoanay tompo ny fahavononanay ny ainan'izany fahamasinana izany ka mandritra ity volana ity tsy ho fandalovana fotsiny ihany zany fa mandritra ny androm-piainanay rehetra dia anehonay fa masina tokoa ny andriamanitra ivavahanay dia masina ihany koa izahay ankehitriny ary dia mametraka feno ampelatananao ny fiainanay izahay ry andriamanitra rainay io ampahitaony voninahitrao mandrakariva izay amin'izay rehetra ataonay dia hitombonay amin'ny fifamantoram-piainana aminao andriamanitra mpamonjy anay apetraka feno ampelatananao a ny ankohonanay ny tokantranonay tsirairay avy izay tonga manatrika eto enina tsy tonga manatrika eto aza dia apetraka feno ampelatananao ianao mety mahita n'izay mety olana sy zavatsarotra hatrehan'ny tsirairay avy ihany ny fahasairanina amin'ny endriny maro samihafa dia taio tompo izahay mba ianao andriamanitra mihitsy no hitrantsehatra amin'ny fiainany tsirairay avy taio ny asa fivelomana ny fikasana ary ny fandriana raha hatr'izay dia ianao andriamanitra mihitsy no handray an-tanana izany satria fantatray fa mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana tokoa ianao mivavaka aminao izahay ho an'ny fiangonanao ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara izany asehoiny voninahitra ao amin'ny asa rehetra tanterahanay ianao ampahavokatra ny asa rehetra izay tanterahana ampahery ny sampana sy ny fikambanana ny sampanasa maro samihafa ianao ny amin'ny fitoriana ny filazantsara ary apetraka feno ampelatananao manokana ny amin'nyity volana itya ny amin'ny fianambe maro samihafa ny zaikabe maro samihafa ny resiklazy maro samihafa ihany koa dia ianao andriamanitra mihitsy a no hahatonga anay olombaovao afaka manavao indray a rehefa tonga ny fotoana iverenana indray a avy any amin'ireny sehatra maro samihafa ireny dia ampahirezany koa andriamanitra ny marary mba hatoky fahavelona tokoa ianao andriamanitra mpamonjika azo anteherana amin'ny fotoana rehetra ianao dia matoky izahay tompo fa mahain'ny zavatra rehetra ianao a dia izany indrindra no ametrahanay feno ampelatananao ny firenenay vonjeo ny taninay fa marary dia omeo fahendrena ny mpitondra ary toloro saina endry izy ireo mba azo ny fahalalana endry a ny amin'ny itondrana ny firenenay araka ny sitraponao a andriamanitra ivavahanay ankehitriny dia ivavaka mangina izahay tsirairay avy a samy hitaraina itony eo anatrehanao a ny etahitaponay dia noho ny vavaka ataon'ny tsirairay andriamanitra manantona anao amin'ny finoana izahay ary mahatokony teninao izahay fa raha mazoto mitady anao izahay dia mamaly soa anay tokoa ianao dia mahatoky sy mino izay fa renao ny vavaka nasandratra ny tseriray tamin'ntian'io ity fa mianaran'i jesosy novanay sy andrinay ny vavakay ary mbola iombonanay amin'ilay vavaka tsara nampianarin'ny mpiana fa izay manao hoe rainay amin'ny sainy an-danitra mamasina any ny anaranao ho tonga any ny fanjakanao atao any ny sitraponinao itian-tany tahaka ny any an-danitra mamena an'io izay anina sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny melanay izay meloka taminay ary izany tonanay amin'ny fankapanahy manafanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra manakizay amen raiso hoan'ny fankasitrana ny tsodrano atolotra amin'ny anaran'ny tompo andriamanitry ny fiadanana ny amasina anareo samy ho tanteraka dia aoka harovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka tsy anatsiny mandra-piavin'i Jesosy Kristy tompontsika matoky ilay miantso anareo ary izy ihany no anefa izany amen ho an'andriamanitra irery ihany ane ny voninahitra amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen